Moramora hoa fa miezina be ianao. Hay moa za manambady. Efa herintaona mihoatra zay no nanambady dia niova tanteraka ny fiainako. He, tandremo le tapis an! Za aza adalaina mihitsy a! Ndao mba resahana kely. Voalohany lasa misy olona miara-miaina amin'lah te hahafantatra foana ny eo an-dohan'lah. Tsy hay hoe maninona. F'inona no mahalasa saina anao? Je pense à quoi? F'inona no mahavariana anao e? Ah, midanàka fotsiny aho e! Tsy afaka mba mijery Flora fotsiny ve e? Eo be fotsiny fa tsisy hoe. Nefa ny ao an-tsain'lah. Enga anie mba mitohy amin'ity alina ity le nofiko omaly. Raha mbola tsy mahafantatra tsara ny tenan'lah koa elah, aza matahotra fa anaty fanambadiana tsy maintsy ho fantatr'elah. Indrindra ny défaut an'lah. Fa zany hoe rehefa lisany roa heriny io mbola préserver-ny kely elah. Fa raha tian'lah ho fantatra amin'ny antsipirihany ny défaut an'lah, andramo miaraka amin'ny namanareo hafa vao nanambady koa. Eo vao hitan'lah hoe ny passe-temps matsiro indrindra ny vehivavy vao manambady rehefa tafiaraka dia ny mifosa sy ny mimenomenona momba antsika. Ry zareo rehefa tafiaraka? Na akia tamin'ny fakimaly avy nirazy dia navelany teo fotsiny ny volony a! Ndry araky mba mirazy fa nenah indray mandeha isan-taona ihany angamba mifaninana amin'ny sapin de Noël. Be volo be sady mahay mifrôma no mangetotra foana ny ataony isak'alina. Ndry koa! Dia tsika rehefa tafiaraka. Dia ahoana ny fanambadianao Ben? Revena amin'ilay e! Marina izany, marina izany. Ny bandy mantsy tsy dia tia mitantara ny olana aman'olona. Zany hoe hitantaratra ao anaty commentaire an'ity publication nataoko efa ela ity hoe inona avy no mahatezitra anareo anaty tokantrano. Misy milliers de commentaires fa anaky dimy ihany angamba ny lehilahy. Le miara-miaina amin'zareo zany ohatran'ny miara-miaina amin'ny arbitre e. Asorina ny kiraro fa za anie reraka avy namafa e. Adinonao ny nametraka an'ilay bac rano ao anaty bac. Adinonao ny mamerina zavatra amin'ny toerany sady efa tenenina foana hoe ny eo tsy maintsy ajanona au frais foana foana. Fa le farany io ihany no mba ahitana fika ialana amin'ny faute n'albitre. Zany hoe pipi fotsiny de heverina ampirina azy e! Albitre zéro! Albitre zéro! Humm dia tsisy pipi tavela an! Zareo koa nefa misy défaut fa tsy hoe tsisy a! Ok kosa aloha hazava a! Attention! Be dia be ny azo tenenina fa zay tsy niteny hatrizay satria zay mifidy ny filaminana, zay pacifique, tsy voavidy vola. Eny e, ny tena marina zay matahotra représailles, matahotra valifaty politika. Fa satria moa tsika efa nitolona ho an'ny fahafahana sy fahalalana maneho hevitra dia teneniko ihany androany e! Ny lehilahy zao ohatra rehefa mandray karama dia hoe. Amelomako ny tokantranoko ity. Andoavako hofantrano. Ampireveko ny vadiko. Hividianako yaourt pêche abricot izy. Na hoe. To dia revy be miaraka amin'ny bandy akamo ity. Dans tous les cas zany te hampirevy olona izy te hizara. Fa ny vehivavy rehefa mandray karama. Femme forte et indépendante aho, tsy miankin-doha amina lehilahy. Tsy ilaiko akory izany lehilahy izany, c'est tous des connards. Dia vidiny daholo izao zavatra mahafinaritra azy manokana izao. Bocal e, bougie e, tsy bougie 200 fa lafo be. Sady tsy afaka ampiretina rehefa délestage. F'inona akia ny ilavana an'izany? Nefa rehefa lany amin'izay ny volany ohatran'le akoho kely voan'ny barika ireny. Lany ny volako nefa zay misy event rahampitso za mba hanao s'il te plait. On est femme forte et indépendante plus. Tao anaty fanambadiana koa no nahatsapako hoe ny vehivavy tena tia miresaka be loatra. Ary rehefa mitantara dia asiana ny détails rehetra. Tena mbola tsy nila ni-traiter information maro be hatrizay niainako ohatr'izany isan'andro isan'ora ny cerveau-ako depuis un an. Capsat a vonjeo. Cerveau anay lehilahy anie ka tsy mitovy mémoire RAM amin'ny anareo e. Vao be information loatra dia mi-court circuit. Ka lasa maro amin'ireny information ireny ny tsy henoina intsony fa lasa mode écoute automatique ny sofinay. Ny ahy zao haiko fotsiny hoe rehefa midina ny intonation ka misy silence kely dia mody asiako hoe. Efa ela akia zay tsy nihaona. Ah. Ie. Na. Tena hoe azafady madama fa tsy mety le nataoko. Zany ve? Ie. Na. Very koa amin'io lasa nefa sady malahelo koa anao tsy haiko tsony. Hay. Ie, dia avy eo izy tena niakatra be dia. Dia faly ery ela hoe tsy hitany hoe tsy nihaino nefa na ho ela na ho haingana dia tratrany foana iny tsy nihaino iny. Fa ho aiza ianao? Efa notantaraiko anao omaly. Tsy mino indray ianao an! Tompo ô! Ho aiza indray izy? Ho aiza ary izy? Dia avy eo za rahampitso an tsy maintsy mandeha any am. Le dihy ninoako mihitsy. Ho aiza izy? Ho aiza izy? Tadidio. Hum, je donne ma langue au chat. Ah oui, uniquement au chat pendant un bon moment hein. Fa ho aiza ianao e? Je vais aller au bureau. Oui, j'habite là et je vais aller au bureau. Ary farany rehefa mirindra tsara ny tokantrano dia ny vehivavy foana no mahazo bravo. Io zany ze meuble vidin'lah ka tsaratsara tsisy eritreritra zany hoe hevitra elah io e. Raha hanambady elah tsoy ao andohan'lah zay. Ny vehivavy no mahazo hoe. Tsara be ny salon nareo Neptunia, tsara gout be ndry. Le tokantrano mihitsy zany no ohatran'ny misy firaisana tsikombakomba ny vehivavy azahoana dera e. Les femmes me choquent. Mbola betsaka no azo tenenina ataovy anaty commentaire daholo indrindra nareo be taona nanambadiana noho zay. Mba tantarao aminay hoe sao dia adaboka dia izao mantsy ity revy ity. Raha ny amaranako azy angamba dia hoe reo no mampisy ambiance. Raha tonga dia tonga lafatra be any tsy milay. Sa ahoana ry vehivavy? Marina izany? Miezaka mi-rassurer ny tenako aho io. Ezahana ahitsy izay azo ahitsy. Indrindra isika bandy ohatran'ny be ahitsy kokoa. Tsy mora le izy ka mba fampi-encourager zany rehefa mahita hoe manao ezaka le ray. Za zao efa nivoatra tsy amin'ny tany intsony ny bariko f'efa mba eo ambony baka sisa. Indray andro any zany mety tafiditra ao anatiny raha tena mi-perseverer. Fa mandrapatonga an'izay aloha dia. Tena milay e! Ahoana bonhomme? Abonnez-vous amin'izay ty page ty raha tianao iny podcast iny fa firy taona izany hitanao nampiomehy teto. Gardez la pêche.